Ny anarako moa dia Ravoarivelo Volatina Iarso. Dia izany moa izany miasa aty Liban. Atsika fantatsika efa samy efa Madagasikara aby tsika. Dia ame voninahitra amin'ny tompo dia voalohany indrindra aloha voninahitra lehibe ho an'i Jesosy Kristy tompo irery ihany no mbola maty izao ny tena ijoroako vavolombelona aloha ny zavatra rehetra izay nataony tamin'ny taona 2021 iny dia tsapako fa taony tsara dia taony ratsy kanefa dia tsy nanadino azy Jesosy ary hitany ihany ny zavatra izay nataoko taminy na dia teo raha ny fahotana izay naningotra ny tenako dia rehefa mifono aminy dia niraisy ny tanteraka ihany ary tsapako izany dia nomeny teny ihany koa fa rehefa eo meko miteny dia voninahitra ho an'i Jesosy Kristy irery ihany izany dia marary mafy ihany koa mamako dia rehefa nivavaka dia tsy raha vavaka izay fa mamako any an-tanàna any ambanivohitra be tsy ahitana réseau dia nizoko tao Antananarivo mivavaka izay dia nisy mpanompon'Andriamanitra dia nisy raha vavy moa niara-mivavaka tamiko ihany koa dia nivavaka izay tamin'ny telefona. Rehefa mivavaka izay dia iny amin'izay nisy nandeha nidina tany aminay tany amin'ny Ramanga niteny fa sitra mama fa malahelo ana fotsiny izy dia arak'ilay izao izany tena hoe sitrana izy dia voninahitra ho an'i Jesosy ary eto koa dia mijoro vavolombelona amintsika ihany koa zavatra nataon'i Jesosy anafa teo tao anaty fifadikanana tsika iny dia tena narary mafy ary tena hoe efa ozy hoe maty eo ambavamona amin'ny fahafatesana izany no tena ozy hoe tsy miaina efa tena kely miaiko tsy azoko telefonina anatin'iny alina iny dia efa mba miverina angamba feoko hitanareo izao fa tena izany tena tsisy feo tsony akanjo koa mba zarako tena hoe nahavitana nalakanjo tamin'ny voalohany iny efa tena mamay be izany no tena ozy hoe tena vita tio fa izao mbola navitana androalika dia tonga dia nitsirapaka teo amin'ny soma teo dia nalaiko ilay rano iray tavoahangy dia satria moa zazatra manisy rano amin'ny sambranako any raha mangatsika be nefa eritreretintsika hoe andro mangatsika be ty Liban ty amin'izao fa tena nitopasako tamin'ny tenako iny tena hoe nataoko sady milohako ao anatin'ny tsaiko dia ao amin'ny Jesosy ihany dia izay tena nahatonga ny teny taminareo hoe rehefa mivavaka dia tena tonoiny ny anaran'i Jesosy Kristy velona fa Nazareta fa tena mamaly vavaka izy ary ny zavatra izay nisoratako tamin'iny rehefa nandinika rehefa nijerevako ny kahieako dia anankitelo ny valim-bavaka tsy mivaly nefa roapolo ny zavatra nangatahako anankitelo tsy mivaly dia tena isorako aloha Andriamanitra dia voalohany indrindra isorako anazy lehibe fa mbola nomeny fofinaina hivelomana dia mbola nampitombony koa ny androko ihany koa ary dia mbola ento ihany koa mbola miaraka aminareo rahavavy mbola nanome fifaliana omaly tena feno fo ary tena tonga dia misava tanteraka mihitsy an'ilay zavatra izay nahazo rehefa nahenao ny tsodro amin'ny andravavy sy ny tsodram-bavaka dia engany tsika rehetra izao dia tena aritra hatramin'ny farany ny fanompoana ny tompo fa mbola lavitra ny dia tena hoe miambena foana tsika fa tsy kely lalana ny devoly dia voninahitra ho an'i Jesosy Kristy tompo irery ihany izany fijoroana vavolombelona izany ary efa fantatrareo ihany koa zavatra nahazo anjanako tena betsaka tsy rehetra nangatabavaka dia na izanarary na ny zanako nisy zavatra olana tany mety nambavaka dia isorana Jehovah fa tsy ela ny valim-bavaka dia azo tamin'izany fotoan'izany dia tena hoe faly fa satria mbola mareny indray koa ankehitriny tena tsara Jesosy dia voninahitra ho an'i Jesosy Kristy irery ihany mijoroako vavolombelona amintsika rehetra mianatra Baibola teo fiomanana ho any an-danitra dia tafahoana azy tsika fa tena mahafinaritra be miaraka amin'ny tompo. Alleluia. 54:4-17 azafady indrindra aloha vakiako aminareo. Vakiako amin'ny anaran'i Jesosy. Aza matahotra fa tsy ho menatra ianao ary aza mangahy hafa tsy havela ho afa-baraka ianao fa ho adinonao ny henatry
fahatalovanao ary tsy ho tsarovinao intsony ny tondro masonao ny mpitondra-tena. Fampanao anao no vadinao, Jehovah tompo maro no anarany, ary iray masin'i Israely no mpanavitra anao, Andriamanitry ny tany rehetra no anarany. Alleluia, amen. Izy dia falibe zany dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany, fa tamin'ny herintaona tsy natody fipadikana, fa tamin'ity natody. Dia izay fotsiny tena mahafarika anahy, satria tao an-dohako ihany raha vaviko izay niarany asa tamiko taloha, tena jerevaka izy zany mankana izy tsy mihinana mihitsy, dia tadidiko foana ihany koa iny dia tena ataovy aminao iny Jesosy, dia nataon'i Jesosy anahy dia vitako samatsara ny fipadikana tamin'ity dia fady be ihany koa miampy an'ilay fijoroana vakom-belona izay efa nataoko teo izany. Amen. Now
Yesu Kristi tupoyaye uninaite ayonyara kamfana imasna kaume uninaite oyaye uninaite uninaite ndiyamanta ndiyamani charaye oyaye uninaite